Miarahaba antsika isan-tokantrano amin'ity alin'ny zoma fahefatra ambin'ny folo ny volana novambra 2014 ity. Ao anatin'ny fandaharana resabe ianareo eny an-tokantrano izay mijery anay amin'ity alina ity. Anisan'ny horesahantsika androany ny momba ny sambo izay entina hitsaboana ireo marary maro eto Madagasikara, ny sambo Mercy Ships izany. Izay indrindra no nanasanay an'ity androany ity an'i Andriamatoa Razafindriantsoa Zohery, mpanolotsaina ny Praiminisitra, ary an-dRamatoa Juliana Ratovoson, izay mpanolotsaina ihany koa ny Praiminisitra. Ianareo mianadahy moa no miandraikitra an'ity tetikasa izay entina hitsaboana olona eny Toamasina ity. Efa tonga any an-toerana moa ny sambo ankehitriny. Tahataky ny ahoana moa no nizorantsika nahatongavana amin'izay fahatongavan'io sambo Mercy Ships eto Madagasikara? Dia mbola faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy izay manarika izay manaraka ny televiziona MATV. Raha resahana ny mahakasika ny sambo Mercy Ships dia araka ny fantatritsika fa tamin'ny fahadimy amby roapolo ny volana oktobra no tonga teto amin'ny seranan-tsambon'i Toamasina io sambo Mercy Ships io. Ny tantara nahatongavan'io sambo io teto Madagasikara dia izay isaorantsika an'ny Filohan'ny Repoblika sy ny Minisitry ny Fahasalamana izay Praiminisitra lehiben'ny governemanta noho ny fanasan'izy ireo an'izay sambo Mercy Ships ho tonga eto Madagasikara izay. Na dia teo aza ny hoe efa nisy programa izay efa voaomana izany serana izany sambo Mercy Ships izany ho any an-toeran-kafa dia noho ny fa noho ny fandraisan'izy ireo ny fanasana avy ety amin'ny governemanta malagasy dia namaly ny antso izy ireo ka tonga eto Madagasikara. Mijanona valo volana eto Madagasikara ny sambo Mercy Ships ary hanao fandidiana maimaimpoana izy io. Izany hoe ity sambo ity izany dia azontsika lazaina hoe bateau hôpital na ihany koa hoe bateau chirurgie ka fandidiana no ataon'izany sambo izany eto Madagasikara. Misy mpilatsaka an-tsitrapo miisa 400 ny ao anatin'io sambo io, ao ny dokotera, ao ny infirmière ary ao ihany koa ireo mpilatsaka an-tsitrapo hafa izay izay manampy. Ary eo amin'ny 1000 eo ho eo ny mpilatsaka an-tsitrapo izay mifamezivezy ao amin'io sambo io ka 40 ny nationalité an'ny olona izay miasa ao amin'io sambo io. Mety hanontany tsika hoe manahoana ny Malagasy amin'izany firotsahana an-tsitrapo miasa ao amin'ny sambo Mercy Ships izay dia misy Malagasy 215 miasa ao amin'io sambo Mercy Ships io. Te hilaza, te hampafantatra hoe ohatran'ny ahoana moa ny ny ao anatin'izany sambo Mercy Ships izany raha ny resaka fitsaboana no resahantsika dia misy ao salle d'opération anakienina, misy ao salle de réveil anankiray, dia misy ihany koa salle de soins intensif, dia misy salle maromaro ao izay andraisana antsika marary izay miisa eo amin'ny 78 isa eo. Izay ny andinindininy mahakasika an'izay. Tahataky ny ahoana kosa anefa ny fomba ahafahan'ny hoe Malagasy mahazo tombontsoa amin'izay amin'izay fitsaboana maimaimpoana izay? Ya, misaotra anao namana mpanao gazety Marc ary faly mamerina ny fiarahabana ho an'ny mpijery ny fahitalavitra MATV sy ny vahoaka malagasy. Marina tokoa ny fanontanianao hoe takitaky ny ahoana ny fandehany. Mizara maromaro izany ny ataoko hoe ny étape, dingana atrehina mahakasika an'izay fandidiana izay. Eo aloha izany ny fifantenana na sélection. Tsara ho fantatsika aloha fa hijanona valo vola araka ny lazain'ny mpanolotsaina Juliana teo, eto Madagasikara ilay navire hôpital. Ao Toamasina izy io no miantsona. Amin'izao fotoana izao tsika miteny izao dia ny mponina ao Toamasina no mahazo ny tombontsoa voalohany. Mazava ho azy fa efa nanomboka tamin'ny fahatelon'ny volana novambra io fifantenana io ary ao amin'ny hopitaly manara-penitra ao Morafeno no atao ny fifantenana. Ao anatin'izany mizara mizara anankiroa ilay fifantenana, misy ilay am-bavahady. Tsara ho hazavaiko rehefa avy eo hoe inona daholo ilay karazana aretina raisin'ny Mercy Ships sy ny ekipany izany ao amin'ilay fitsaboana. Eo am-bavahady no atao ny fifantenana, eo amin'ny hopitaly manara-penitra ao Toamasina izany. Eo izany dia efa misy ny olona mety tsy voaray satria tsy mifanaraka amin'ny fandidiana izay afaka ataony Mercy Ships. Rehefa vita izay dia miditra ao amin'ny hopitaly manara-penitra indray dia ao anatiny ao indray misy ny consultation na ny fizahana izany ataon'ny dokotera ny Mercy Ships. Dia izay olona voafantina eo izany, mahazo voafantina eo dia mahazo karatra, karatra mavo sy karatra maitso. Ny maha samy hafa an'ilay loko dia ny anankiray ho an'ny maso, ny anankiray ho an'ny fandidiana. Dia izay mahazo an'io karatra io izany dia sady mahazo koa ny fotoana hoe amin'ny fotoana manao ahoana izy no miakatra ao amin'ilay sambo. Tsara ho fantatsika fa tsy ny aretina rehetra akory no afaka raisin'ny Mercy Ships an-tanana fa reto avy izy ireo. Eo aloha izany ny fivontosana amin'ny tarehy, izany hoe raha raha misy fivontosana izany amin'ny tarehinao an, dia anisan'ny raisin-dry zareo an-tanana izany. Ao anatin'izany izany ilay ao anatin'ny koa ny hoe déformation ny ny tête, ny loha. Ao anatin'izany ny resaka tumeur, izany hoe ny karazana cancer moa izany eo amin'ny loha, eo amin'ny hatoka. Ao anatin'izany koa ny resaka goitre, ny amin'ny tenda. Ny ORL amin'ny ny mahakasika ny ORL rehetra izany dia jeren'izy ireo. Eo koa ny fandidiana ny hernie. Ao anatin'izany koa ny fanalana ny lipome, ny fanalana ny holatra. Hazavaiko tsara izy io, raha misy fahamaizana izany an, raha misy fahamaizana mahazo ny olona iray ka efa nandalo fitsaboana izy dia matetika misy holatra amin'ireny toerana ireny, amin'ny faritra amin'ny tenan'ny olona. Dia io holatra io an no didinina any amin'ny mpitsabo ny Mercy Ships dia miverina ho tahaka ny tamin'ny izy tsy may ny vatan'ilay olona. Ao anatin'izany koa ny ankizy manana olana eo amin'ny tongotra, orthopédique izany. Izany hoe ireny ankizy ataoko hoe bingo na misy tsy mety izany eo amin'ny tongony na mivilana dia didinin'ny Mercy Ships ireny ahitsiny. Latsaky ny 14 taona. Averina indray mandeha fa latsaky ny 14 taona izany ny ankizy didiana amin'izay lafiny olana ara-tongotra izay. Io izany na tongotra na ranjo ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Mahakasika ny vehivavy manokana, ny fistule obstétricale, izany hoe ny olana mahakasika ny taovan'ny vehivavy dia tsaboin'ny Mercy Ships izany. Ary ny maso, ny cataracte izany an, ny pterygion dia anisan'ny tena ho ataon'ny mpitsabo ny Mercy Ships. Ankoatran'izany an, manana olana ara-nify, izany hoe marary nify an, na inona karazany dia tsaboin'ny Mercy Ships izany. Ya. Ohatran'ny misy manaitra kely manko amin'ity sambo hopitaly ity izany hoe Mercy Ships no resahantsika, inona marina ilay Mercy Ships satria mahita koa hoe Africa Mercy. Inona no maha samy hafa an'izy roa ireo? Ny Africa Mercy no anaran'ilay fikambanana iraisam-pirenena. Izy io dia tsy tsy miankina amin'ny fanjakana ary mifototra amin'ny fivavahana maha kristianina. Ny Africa Mercy izany ilay organisation, fa ny Mercy Ships kosa ilay sambo hopitaly. Izay no maha samy hafa an'ilay Africa Mercy sy ny Mercy Ships. Eo indrindra hiverenako amin'ilay resaka ahoana moa izany hoe fisafidianana an'ilay olona izay hiditra ao amin'ilay ho tsaboina izany. Rehefa miresaka nareo teo a, misy karazana fitsaboana izay tsy afaka ho ataon-dry zareo nefa raha dinihana izany tahatahaky ny ahoana izay hoe karazana fitsaboana izay hita mazava ho azy izany fa tsy afaka ho entin-dry zareo mpitsabo ao anatin'ny Mercy Ships ho tsaboina. Oui. Efa efa niresahan'ny namana mpiara-miasa moa efa nolazainy teo hoe inona avy ny fitsaboana izay ataon'ny Mercy Ships. Raha averiko kely dia ny fitsaboana ny maso, manao ihany koa ny chirurgie maxillofaciale, manao ny chirurgie reconstructive, dia ilay chirurgie ho an'ny vehivavy. dia ny chirurgie générale ary ny chirurgie orthopédique. Izany hoe izay tsy ao anatin'ireo izany dia tsy tsaboin'ny Mercy Ships. Efa misy moa ny fanentanana izay natao ombieny ombieny tamin'ny haino aman-jery na ny haino aman-jerim-paritra teny Toamasina na ny haino aman-jery nasionaly izay nolazaina hatrany hatrany an'izay hoe spécialité an'ny Mercy Ships izay. Ka eo indrindra izany mbola anentanana antsika hoe misy moa ny sary izay mifanaraka amin'izay izany ka rehefa tsy tsy ao anatin'ilay spécialité an'ny Mercy Ships izany dia tsy raisin'ny Mercy Ships an-tanana ny mahakasika an'izay fitsaboana izay. Raha raha omeko ohatra tsotra fotsiny dia tahaka an'izao hoe raha voan'ny grippe ianao na marary tenda ianao an dia tsy mandray an-tanana na voan'ny tazo ianao dia tsy mandray an-tanana an'izay ny Mercy Ships. Ireo ilay voalaza ireo izany an no raisin'ny Mercy Ships an-tanana. Izany hoe tsy ny aretina rehetra izany. Raha raha mikohaka ianao an dia aza makany fa lany fotoana fotsiny izany isika raha mandeha makany satria tsy ao anatin'ilay fitsaboana izay. Hatreto aloha izany araka ny teninareo teo dia mbola ao Toamasina aloha izany no nahazo tombontsoa voalohany. Rahoviana kosa izany no ho an'ireo faritany hafa satria raha ny fahafantarako azy tokony hoe ho an'ny Malagasy rehetra ny ny antony ny antony nahatongavan'io sambo io eto Madagasikara. Marina izany namana Marc, ho an'ny Malagasy manontolo io nahatongavan'ny Mercy Ships io. Ny port nipetrahan'ilay navire hôpital no ao Toamasina. Akaiky eo moa Toamasina, hozy ny ohabolana azantsika hoe izay akaiky vilany hozy izy no tratran'ny arina. Dia Toamasina no manomboka azy izany izao, ary efa manomboka Toamasina izao. Efa manomboka izy izany izao amin'ity herinandro ity efa misy miakatra any anatin'ny navire hôpital any miatrika fandidiana. Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny volana desambra io ny anjarany eto Antananarivo, izany hoe ny fifantenana izany ny ho an'ny marary eto Antananarivo dia atao amin'ny volana desambra. Mbola tsy afaka milaza daty izahay fa ho lazaina miandalana eny ihany ny tena fanombohan'ilay fifantenana, fifantenana an'ilay marary izany. Eo amin'ny hopitaly manara-penitra eo amin'ny digy no atao ny fifantenana izay marary eto Antananarivo. Amin'ny volana janoary sy febroary indray, mazava ho azy fa ny ekipan'ny Mercy Ships no miakatra mankaty Antananarivo manao ny sélection. Dia tahaka izany koa amin'ny volana janoary sy febroary any Toliara, any Majunga, arakaraky ny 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 fivoarany izany ny marary no andehanan'izy ireo. Tsy manakana akory izany hoe raha ohatra ka avy any Antsiranana ianao na avy any Faradofay ianao manana anjara amin'izany fitsaboan'ny Mercy Ships izany ianao rehefa ao anatin'ilay olona le marary voafantina. Izany hoe raha tonga any Toamasina izany ireo olona ireo ohatra avy any Mahajanga izy no any Toamasina amin'izao fotoana izao dia afaka miroso amin'izay hoe fifantenana izay izany izy? Eny tompoko, izay voalazanao izay mihitsy ilay izy, any tsy misy fanga- fangatahana karinem-pokontany hoe mponina eto marina ve ianao, fa rehefa tonga any izany ilay olona ao anatiny na avy aiza izy na avy aiza eto Madagasikara na mbola tsy toriny ary dia raisiny mihitsy izy rehefa ao anatin'ilay ao anatin'ilay azo atao ny fitsaboana ho an-dry zareo. Anampiako an'izay an, ny governemanta sy ny Africa Mercy dia manana tanjona amin'izay hoe ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy no hahazo an'ity tombontsoa an'ny fandidiana maimaimpoana ity. Ka efa eo am-pijerena ny toerana hafa izany, eo am-pandinihana an'izay izany amin'izao fotoana izao ny Africa Mercy sy ny governemanta, izany hoe tsy ny Antananarivo, Toliara sy ny Mahajanga irery ihany izany no mety hahazo tombontsoa amin'izay hoe fisian'ny centre de sélection izay fa eo am-pijerena toerana hafa ihany koa izany izahay amin'izao. Raha ohatra moa atao kajikajy tsotsotra izany hoe tokotokony ho firy izany ireo olona izay eritreretina hahazo fitsaboana amin'ny fahatongavan'ity sambo hopitaly ity? Nametraka tanjona izany ny Mercy Ships. Io tanjona io tsy hoe ferana ny olona ho tsaboina fa eo koa mantsy ny ny ataoko hoe ny fahef- fahafahan'ny sambo mandray olona sy ny fahafahan'ny mpitsabo. mandray an-tanana an'ilay fitsaboana. Ny tanjona izany dia 1700 fandidiana mandritra ny valo volana. Io ao anatin'io daholo izany na ilay maso na ilay tongotra na ilay ataoko hoe tumeur dia voaray ao anatin'ilay 1700. Ankoatran'izany 8000 fitsaboana nify. Izay izany ny tanjona amin'ity valo volo valo volana izay ipetrahan'ny navire Mercy Ships ao Toamasina io. Raha ohatra ka somary ho detailleko kely izay isa nomen'ny namana mpiara-miasa izay dia raha ho an'ny fitsaboana maso no resahantsika dia manana tanjona ny hanao fandidiana 700 ho an'izay olana ara-pahitana izay dia tsy ny tsy ny fandidiana irery ihany fa manome solomaso eo amin'ny 1000 eo eo ho an'ny solomaso protection ultraviolet ary 1500 ho an'ny solomaso famakiana teny. Izany hoe raha ny maso izay ny totalina dia manana tanjona ny handray 7000 marary izany ny Africa Mercy. Mahakasika an'ilay fandidiana eo amin'izay eo amin'ny tarehy izay dia eo amin'ny 400 fandidiana eo raha ny tanjona ny Africa Mercy. Dia ho an'ny chirurgie reconstructive dia manana tanjona ny hanao fandidiana 100 ny Africa Mercy. Dia mahakasika ny ara ara-pananahan'ny vehivavy ao anatin'izay ny fistule dia eo amin'ny 80 opération eo no novinavinain'ny Africa Mercy. Dia ny chirurgie générale kosa moa dia eo amin'ny 300 ny chirurgie générale ary ny orthopédique dia eo amin'ny 100 fandidiana eo. Zay izy raha détaillena kely. Rehefa miresaka fitsaboana mantsy matetika dia miresaka foana hoe fanarahana ny marary rehefa vita izay fitsaboana izay, tataky ny ahoana kosa ny fanaraha-maso an'ireo marary io. Misy ve ny fiaraha-miasan'ny ireo mpitsabo Mercy Ships sy ny ministeran'ny fitsaboana? Ie, marina tokoa ary ao anatin'ny fandaharan'asan'ny ekipan'ny Mercy Ships izany ny mahakasika indrindra ny fanarahana ny marary. Raha maka ohatra fotsiny aho izany, misy marary nodidiana ka mila ataontsika hoe mila soin isan'andro, dia rehefa vita ilay fandidiana, midina mankany amin'ny toerana ilay antsoina hoe Hope Center. Io Hope Center io no ametrahana ny marary alohan'ny hiakarany ao amin'ny sambo sy aorian'ny fandidiana azy. Raha mbola ilaina ny fanarahana azy dia isan'andro mandra-pahasitran'ilay olona dia miverina mankany amin'ny sambo mandrakariva ilay olona. Ohatran'izay koa raha ohatra ka hoe marary nodidiana ny taolany, ny tongony izany, ankizy, zaza, dia rehefa manao rééducation izy dia miverina miakatra mankany amin'ny sambo mandra-pahasitrany. Misy kosa anefa marary izay hoe tsy ilana fanarahana manokana izany fa ny fanafody izay ilainy mandra-pahasitrany dia avy dia omen'ny Mercy Ships avy hatrany dia afaka mody ilay ilay marary. Io izany arakaraka ilay marary fa tena manao fanarahana ary io mazava ho azy fa iarahany amin'ny ministeran'ny fahasalamana ny mikarakara an'izay resaka fanarahana ny marary izay. Dia iza moa izany no miantoka an'izay? Ny fiantohana an'izay, ny ny fiantohana an'izay fanarahana azy izay an, mbola ny Mercy Ships. Izany hoe izy ilay mijanona, ataontsika ao Toamasina izany an, dia manao an'izay suivi médical izay an, dia mbola Mercy Ships no miantoka an'izay. Te hanampy fanazavana kely aho amin'izay hoe Hope Center noresahan'ny namana Zohery izay. Ny Mercy Ships tsy ilay fandidiana maimaimpoana ihany no atolony ho antsika vahoaka eto Madagasikara fa manao fanatsarana fotodrafitrasa ihany koa iry zareo. Raha niresaka i namana Zohery amin'izay hoe Hope Center na ilay toerana. Andraisana an'ilay marary sy hitobian'ny marary izay dia ao amin'ny hopitaly manara-penitra no andraisana an'izay dia ny réhabiliter-na na nohavaozina izany ny ao ambany rihana sy ny premier étage-n'io hopitaly manara-penitra io. Raha ny tetibola Anaova, hanatsaran-dry zareo an'ny hopitaly manara-penitra dia mitentina eo amin'ny 300 dollars, oui, na 300 mille dollars. Dia ankoatran'izay, ny ao amin'ny hopitaly kelin'i Toamasina ihany koa dia mahazo anjara amin'izay fanatsarana fotodrafitrasa izay, satria dia ho amboarin'izy ireo ao amin'ny hopitaly kelin'i Toamasina izany no hanaovana an'ilay fitsaboana fitsaboana maso na ilay clinique ophtalmique. Dia izany hoe ny fitsaboana, te hiverina amin'ilay fitsaboana ny ao amin'ny Mercy Ships, maimaimpoana ny fitsaboana ao amin'ny Mercy Ships, izany hoe ny fandidiana maimaimpoana, ny sakafon'ny marary maimaimpoana, ary ny suivi ihany koa mandra-pahasalama mandra-pahasalamanao tsara ka hiverina any amin'ny toerana fiavianao izany dia maimaimpoana avokoa izany raisin'ny Africa Mercy an-tanàna. Itovizana ve izay raha ohatra hoe avy any amin'ny faritany koa ilay olona ahoana no mety mety hisy ve ilay hoe fitaterana an'ilay olona avy aty ohatra hoe avy aty an-drenivohitra ho any Toamasina na avy any amin'ny faritany hafa ho any Toamasina? Humm hovaliako izay fanontaniana izay. Tsara ho fantatsika izany aloha averina indray mandeha fa maimaimpoana ny fitsaboana ataon'ny Mercy Ships, izany hoe ilay fandidiana sy ny fanarahana ny toerana ipetrahan'ny marary sy ny manaraka azy, misy misy olona anankiray avelan-dry zareo manaraka ny marary, ny sakafon'ireo iantohan'ny Mercy Ships. Madagasikara mivelatra be ary anisan'ny atao hoe atao amin'ny teny malagasy dia atao amin'ny vahiny dia hoe défi ho antsika, ho an'ny olona avy any Faradofay na avy any Androy izay manana anjara amin'izany dia tokony ho tonga any Toamasina izy. Raha ny marina, ny Mercy Ships izany dia tsy afaka miantoka ny fahatongavan'ny olona any raha lavitra be izy. Ary eo indrindra no anaovana antso ihany koa amintsika vahoaka malagasy namana, naman'ity firenena ity mba hiara-hijery an'ireny namantsika ireny izay mila ka tsy manana an'izay fahefana afahany mandeha mankany Toamasina raha lavitra be izy. Efa mijery an'izany ny governemanta amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka ary anefa dia miantso indrindra koa antsika tsirairay avy mba handray anjara amin'izany satria fahasoavana ho antsika ny nahatongavan'ny Mercy Ships eto ary heverina fa manana anjara amin'izany ny governemanta, ny vahoaka malagasy tsirairay avy. Fa nandrantanana ny zo ny vao ny governemanta miaraka amin'ny mpiara-miombon'antoka aminy. Ho hitantsika tsy ho ela ny vokatr'izay mahakasika ny fitanterana ny an'ireo marary avy any amin'ny faritra hafa ankoatra an'i Toamasina. Izay angamba no tapany voalohany aloha amin'ity fandaharantsika ity androany. Hojerevantsika eto moa izany hoe ny sary izay mampiseho an'izay fikarakarana ataon'ny Mercy Ships izay tamin'ny fidinana teny an-toerana. Arahantsika ary ireo sary ireo. Efa manomboka mizotra miandalana ny fiandohan'ny fandidiana maimaimpoana izay tanterahin'ny mpitsabo mpilatsaka ny sitrapo avy amin'ny firenena maro samihafa. Efa maherin'ny folo andro izay no tonga tany Toamasina ny sambo lehibe Mercy Ships izay mitatitra ireo mpitsabo mpilatsaka sitrapo hanome fandidiana maimaimpoana ho an'ireo marary eto Madagasikara. Na dia mbola vitsy aza ireo mahafantatra ny momba ny fanampiana izay atolotry ny sambo lehibe Mercy Ships ho an'ireo marary mila fandidiana eto Madagasikara dia tonga maro ihany koa ireo olona nijery sy nizaha ny momba ny aretina mahazo azy ireo. Ny fandidiana ireo olana eo amin'ny tarehy, ny ativava ary koa ny tongotra misy fahasamponana samihafa no isan'ny iantefan'ny fandidiana. Voafetra ihany anefa ireo marary izay hahazo fanampiana ny fandidiana maimaimpoana ka ireo hita fa tena sahirana no sady tafiditra ao anatin'ny fandidiana izay vitan'ireo mpitsabo no mahazo izany. Natomboka ny voalohan'ny volana novambra izao ny fandraisana tanana ireo marary sy fizahana ny momba ny aretina mahazo azy ireo. Nahitana karazany indrindra ireo aretina maro izay mahazo ny mponina any amin'ity faritra atsinanan'ny Nosy ity izay niandohan'ny fandidiana teto amin'ny Nosy. Anisan'ireo tonga tety an-toerana indrindra ireto marary ireto. Christella ny anarany. Dia faly moa izaho mahita ilay harary eto satria mba vita izany zanako e. Le orana any zany le te andanany aty. Fa nanino izy io? Orana any. Rehetra izy vao teraka dia efa karaha an'io. Dia manantena ve nareo fa ho sitrana? Manantena za mba ho sitrana zany izy e, zany zany le antony andehananay aty. Ireo aretina izay tafiditra ao anatin'ny fahaizan'ireo mpitsabo ihany moa no afaka hanaovana fandidiana. Maro ihany koa anefa ireo mponina no tonga teny amin'ny hopitaly be tany Toamasina nisoratra anarana mba ho sitranina amin'ny aretina hafa toy ny homamiadana sy ny aretina mpahazo ny sofina sy ny sifisa hafa. Folo hatramin'ny 20 isanjato eo ireo tsy tafiditra ao anatin'ny fandidiana. Nambaran'ny mpitsabo fa tsy tafiditra ao anatin'ny fanampian'izy ireo izany saingy nisy kosa ireo aumônier na mpivavaka izay tonga niaraka tamin'ireo mpitsabo nitondra fampaherezana sy vavaka ho an'ireo tsy tafiditra tao anatin'ny fandidiana. Ho amin'ny faritra sasany dia misy ihany koa ny olana eo amin'ny fanatanterahana ny fitaterana ny olona marary ka ilan'ny tompon'andraikitry ny Merci Ships fanampiana. Tsy ireo mpitsabo avy any ivelany ihany no nilatsaka an-tsitrapo hanampy ireo marary avy eto Madagasikara fa misy ihany koa ireo mpilatsaka an-tsitrapo avy eto an-toerana. Efa manana ny fandaharam-potoanany izy ireo amin'ny fikarakarana sy fandraisana an-tanana ny olona. Asa goavana no sady ahitam-bokatsoa ny filatsahana an-tsitrapo raha nambaran'ireo mpanao izany araka ny fanentanana izay nataon'izy ireo. Manomboka ny volana janoary izao araka izany no hanomboka ho tonga eto an-drenivohitra ireo mpitsabo avy amin'ny Merci Ships. Eny ary, araka ny nanarahantsika azy teo tao anatin'ireny sary ireny, efa mandroso izany ny asa, aiza ho aiza, firy isan-jato izany izao no hoe marary efa notsaboina ary efa miditra anatin'ireo hoe fanaraha-maso an'izy ireo. Araka ny nampahafantarina teo dia efa tamin'ny fahatelon'ny volana novambra no nanomboka izay fifantenana an'ireo marary tao amin'ny hopitaly manara-penitra ny Toamasina izay. Raha hijery ny taha nisy tsika izany, ho an'ny raha le nilahatra eo am-bavahady aloha dia mahatratra eo amin'ny 3000 ny olona nilahatra Manantena an'izay hahazo fitsaboana avy amin'ny Mercy Ships izay herinandro tsika izao dia 3000 izany izay le olona nilahatra teo ivelany. Araka ny resaka teo dia hoe misy ireo voasafidy raha ohatra ka ao anatin'ilay spécialité an'ny Mercy Ships ary misy ihany koa ireo izay tsy voasafidy. Ka ho an'ireo marary izay voasafidy aloha izany dia mahatratra eo amin'ny 700 eo ho eo. Ireo marary voasafidy ireo indray kosa dia mbola mila jerena ny toe-pahasalamany. Misy izany efa tonga dia hoe apte afaka manao afaka atao fandidiana. Misy le mbola araha-maso izay toe-pahasalamany izay. Fa raha ny resaka an'ireo olona izay nahazo an'le karatra mavo, mahazo an'le karatra misy rendez-vous ho didiana any anaty sambo tsika dia mahatratra eo amin'ny 500 eo ho eo izany amin'izao le olona efa nahazo an'izay rendez-vous izay. Ity misy misy teboka iray mbola vitsy mantsy ny Malagasy raha jerena zany no sahy manatona dokotera amina toe-javatra anankiray mitranga eny aminy. Ahoana ny fahitanareo an'izay? Misy ihany ve le fahavitrihana raha raha ohatra ianareo mandia mijery an'le Firoson'izay asa asa izay hoentin'ny hoentina hitsaboana ao anatin'ny Mercy Ships izay. Raha tany Toamasina izahay nijery an'ilay fomba fifantenana, fisafidianana izany, dia gaga izahay fa amin'ny efatra maraina dia efa milahatra be ny olona. Izany hoe fantatr'ilay vahoaka izany fa misy ilay izy aloha anankiray a, eo ihany koa ny hetaheta eo amin'ilay vahoaka, indrindra fa ireo marary izay hitan'ny masonay a, izay narahantsika teo tao anatin'ilay fanadihadiana kely natao teo a, fa tena hoe misy ny efa ela dia ela no mitady miandry an'io fitsaboana io. Ary mampisaotra an'Andriamanitra ny nahatongavan-dry zareo eto a, fa raha ny atao hoe ny ny fahaizan'izy ireo manao an'izay fandidiana izay dia azo antoka fa hiova ny fiainan'ireny olona ireny. Raha tao amin'ny haino aman-jery iray izahay nanao fandaharana dia gaga izahay, izaho manokana gaga mihitsy fa ny lafy valon'ny nosy mahafantatra ny fisian'io sambo io. Tao ny tany avy any Ambilobe, avy tany Betioky, avy any Betroka. avy any Toliara teto Tananarivo aho, ny tiana ambara dia izao, efa manomboka fantatry ny olona ilay izy. Heveriko hoe ny fanentanana izany no mila atao mafimafy ihany koa na efa lasa aza ny ekipa Mercy Ships mba hanatonan'ny olona, indrindra fa ny any ambanivohitra any, mpitsabo rehefa misy aretina. mba hisorohana ny atao hoe fahatarana eo amin'ny fitsaboana. Za zany te hanentana anao izay mahafantatra ny fisian'ny Mercy Ships sy mahafantatra ny fandidiana izay ataon'ny Mercy Ships. Misy mantsy mpiara-monina amintsika, vahoaka malagasy, tsy mahafantatra ny fampahalalam-baovao, tsy mahalala koa na izany hoe fisian'ny sambo Mercy Ships izany any Toamasina ka mety hoe hanafaka amin'ny hanafaka azy ireo amin'ny aretina izay mavesatra aminy. Koa anao izay mahita, eny amin'izay misy anao rehetra any, mahita an'izay hoe olona iharan'izay aretina izay, dia manasa anao aho tena raiso ny andraikitrao, ampahafantaro hoe hoe mankanesa any Toamasina na ampahafantaro hoe misy vahaolana io io aretina izay mahazo anao io, izany hoe tsika rehetra mihitsy no tokony handray andraikitra fa valisoa lehibe ho antsika eto Madagasikara izany fisian'io sambo Mercy Ships ao Toamasina io. Misy koa mantsy le resaka mandeha indraindray hoe aa Matetika rehefa misy vahiny manao zavatra tahatahaka itony an, dia mirongatra ny hoe fangalarana taova e, fanaovana an'izao e. Inona ny azonareo hazavaina ao anatin'izay tsaho izay matetika miely amin'ny fotoana ohatrohatr'izao? Na izaho efa naheno an'io tsaho io ary gaga amina tamina haino aman-jery iray izany tamina telefaonina eto Antananarivo no miantso an, hoe mila mitandrina isika fa izay moa no henoko tamin'izay hoe ireo zaza very ireo ao anatin'io sambo io, sady nitsiky aho no tamin'ny lafiny iray koa nalahelo hoe hoe isika Malagasy ve izany dia tena hoe mora andairana tsaho. Izahay mianadahy niaraka tamina mpanao gazety sy namana vitsivitsy dia nitsidika an'io sambo io. Tsy nisy tsy hitanay tao. Ny tsy hitanay tao dia ny salle de machine, izany hoe ao amin'ilay motera be. Iny moa amin'ny lafiny atao hoe sécurité dia tsy afaka niditra tao izahay. Fa hitanay daholo, tsy nisy nafenin-dry zareo anay ny zavatra rehetra. Raha lazaiko tsotra fotsiny hoe ny anatin'io sambo io, mba hialana aloha amin'izay hoe ahiahy hoe mangalatra taova ve ilay sanatrian'izany Mercy Ships. Voalohany an, nolazain'ny namana Juliana teo ny amin'ny hoe manana ny atao hoe valeur chrétienne izy ireo. Izay izany anankiray tsara ho fantatsika. Tsy hoe aleo averiko indray mandeha aloha valeur chrétienne fa sao misy mieritreritra antsika hoe izay tsy kristianina hono tsy mahazo miakatra ao. Tsy izay ilay izy fa ny foto-pisainana sy ny foto-kevitra nentin'ny Mercy Ships manao ny asany dia amin'ny maha kristianina azy. Izany hoe mijoro amin'ny maha kristianina azy izany ny Mercy Ships. Manao tahaka ny nataon'ny Tompo, mitsabo ny marary, manasitrana, manampy ny mpiara-belona aminy. Hita, raha hilaza hoe 400 ny isan'ny volontaire ao, dia mety ho gaga isika raha holazaina fa raha ilay volontaire rehetra ao anie ka mandoa vola e! Izany hoe hazavaiko kely, rehefa hilatsaka ho mpilatsaka an-tsitrapo eo Mercy Ships izany ry izy ireo, nationalité 40 izy ireo no ao. Misy isan-karazany izany, misy Allemand ao, misy Amerikana ao, misy Kanadiana ao, misy Afrikana ao, misy avy any Azia ao. Ireo olona rehetra rehetra ireo dia nandoa vola ho an'ny ohatran'ny hoe ny efitra hatoriana ao, ny sakafony ao. Raha niditra tao izahay dia gaga fa mahita toeram-pivarotana na Starbuck, ho an'izay efa tany Etazonia dia mahita mahafantatra tsara ny atao hoe Starbuck café. Misy ao, misy atao hoe tsy haiko plaza sy petite surface libre service kely izay ahafahan'izy ireo mividy izay ilainy ao anatin'ny sambo. Misy zaza amam-behivavy ao ary misy sekoly ao satria misy fianakaviana kely mihitsy lasa manao volontariat, izany hoe mpilatsaka an-tsitrapo ao dia ao ny zanany. Dia rehefa ao ny zanany, tsy hoe valo volana izany eto dia mitsangantsangana fotsiny fa tena misy sekoly ao ho an'ireo zaza ireo. Ary misy mpilatsaka an-tsitrapo mampianatra an'ireo zaza ireo. Hitanay daholo ny salle d'opération anankienina miaraka amin'ny fandriana. Nasehony tao ny laboratoire. Nasehon'izy ireo tao, manana bibliothèque, bibliothèque ry zareo ao, manana salle de concert izy ao, ary manana, misy restaurant ao, ary. Tsorina moa fa nasain-dry zareo nisakafo tao izahay. Te hanala ny ahiahinao Malagasy aho izahay fa tsy misy mihitsy ao sanatrian'ny vava na dia ny lela fangalaran'olona. Ary tena miantso aho ary miangavy aho ny vahoaka Malagasy mba hanadihady mandrakariva alohan'ny hamoahana resaka. Aleo hazava tsara zany fa raha tonga eto Merci Chips hanao asa soa izy. Tsy mila tambiny amintsika Malagasy izy, iraka no ataony eto dia mba manao ny asa izay ao anatin'ny atao hoe iraka ampanaovina na mission ampanaovina azy ireo dia ny fitsaboana an'ireo Malagasy izay manana olana. Hitantsika teo ilay karazana olona marary an, izay na eto an-toerana izany na tany ivelany, afaka ataon'izy ireo. Raha misy eo akaikinareo, eo akaikinao, manana olana tahaka an'io, teneno izy. Raha eto Antananarivo ianao no mipetraka, amin'ny volana desambra rendez-vous eo amin'ny hopitaly manara-penitra. Ohatran'ny tiako ampiana kely izay fanazavana amin'ilay hoe fanalana an'ilay ahiahy. Misy mantsy milaza hoe mangalatra olona, mangalatra taova sy ny sisa. Raha ohatra ka ho anao izay ho atao fandidiana, tsy haiko ianao, ohatra hoe mety sima izy na na ohatr'izany, dia ny amin'ny vatanao ihany no, hoditra amin'ny vatanao ihany no hanamboarana an'izay izay défaut reconstructive, chirurgie reconstructive amin'ny tenanao izay. Izany hoe tsy maka organe any amin'ny olona na maka hoditra any amin'ny olona hafa fa ny amin'ny tenanao ihany no hanamboarana izay. Dia te hanindry ihany koa za ireo volontaire mpilatsaka an-tsitrapo miisa 400 ireo, raha misy ohatra hoe rà tadiavina ho an'ny marary dia ireo volontaire 400 ireo ihany no manome rà maimaimpoana izany, manao banque de sang ao amin'io navire hôpital io. Anisan'ny fanontaniana manitikitika ihany koa hoe rehefa vita ilay valo volana, ahoana ny fomba Itondrantsika eto Madagasikara izany izay sehatry ny fahasalamana izay, na indrindra eo amin'ny resaka fitsaboana izay, mety hisy ve programa iray hipetraka manokana entintsika hikarakarana an'ireo marary eto Madagasikara satria raha jerena mantsy izao ho betsaka ny marary ho tsaboina eo anivon'io navire hôpital io, Merci Chips. Ahoana ny tohiny nefany avy eo? Tsara fipetraka ilay fanontanianao namana Marc. Ankoatra ny asa fitsaboana izay ataon'ny Mercy Ships dia tsara mampahafantatra antsika fa hampanao fiofanana ho an'ireo mpitsabo malagasy, izany hoe ny dokotera sy ireo paramédical izany, paramédicaux rehetra izay mazava ho azy moa izany fa tsy ny dokotera eto Madagasikara no mahazo an'izay fa hahazo fiofanana manokana amin'ny Mercy Ships izany ny mpitsabo malagasy mahakasika an'ireo fitsaboana izay ataon'izy ireo fandidiana ireo izany e. Ary anisan'ny tombontsoa lehibe ho azontsika izany izy ireo satria maimaimpoana ilay fampiofanana. Ary heveriko fa manana mahazo tombony amin'izany ny Malagasy na efa lasa aza Mercy Ships dia hitombo ny fahaizan'ireo Malagasy mpitsabo eto an-toerana mahakasika an'ireo ataontsika hoe aretina sy fandidiana izay ananan'ny Mercy Ships spécialisation ireo. Izay no afaka ambara mahakasika an'io. Ankoatra an'izany, tsy io ihany koa moa izany no anton-dia Mercy Ships eto fa misy koa fiofanana hafa mahakasika ny fiainan'ny ny olona amin'ny ankapobeny, na fambolena izany na fampiofanana koa amin'ny lafiny leadership. Anisan'ny nisy tao anatina conférence de presse anankiray, nisy tompon'andraikitra anankiray vahiny izay nilaza hoe anisan'ny maniry koa ry zareo izany eto amin'ity faritry ny ranomasimbe indianina ity ihany moa izay izay vahiny izay no nanatanteraka an'izay conférence de presse izay. Maniry izany ny firenen-dry zareo hoe handray anjara ihany koa mba hitondra ny marariny ao Toamasina. Azo eritreretina ve izay? Ataoko angamba fa tsy hitako izay olana mahakasika an'izay. Heverina fa tsy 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 ataoko hoe tsy olana angamba ny zavatra hoe marina izany fa ny ataoko fotsiny hoe tsy ataoko hoe olana moa izany e! Fa raha ataontsika hoe avy any amin'ny, angamba heveriko fa ilay nosy manodidina antsika no resahana izany an, nametraka ihany izy teo tanjona hoe 1700 fandidiana. Ny antony mahatonga an'io izany an, dia satria ilay atao hoe fahafahana manao an'ilay asa fandidiana sy ny isan'ilay mpitsabo satria marihina fa misy mpitsabo avy any ivelany rehefa tonga ilay fotoana fandidiana amina ohatra hoe spécialisation anankiray ohatra ny tongotra dia avy any ivelany ilay mpitsabo io no tonga eto manao an'io izy tapitra io miverina any ivelany izy tapitra izany ny volontariat-ny izay no mety hametra ny mety ho hametra ny isan'ny olona izay ho voadidy ao. Heveriko fa tsy tena olana izay zavatra izay raha mahafeno ny fepetra. Mialohan'ny hamaraparana antsika ny fotoana, fanontaniako anankiray mialohan'ny farany angambany ity hoe, rehefa hanao an'izay hoe formation izay na renforcement de capacité an'ireo mpitsabo malagasy ireo, Rahoviana izay no apetratsika ary anahoana kosa indray ny hiainantsika malagasy an'izay raha ohatra hoe ho former-na ireo paramédicaux, ny dokotera sy ny sisa sy ny sisa, ahoana nefa ny fotodrafitrasa, tataky ny ahoana no fahafahan'ny malagasy hitsabo tena, izay anisan'ny mbola manahirana ihany aloha hatreto. Ie, marina ilay fanontanianao. Tsika mahalala tsara fa efa misy ny hopitaly manara-penitra maromaro nataon'ny fitondram-panjakana teo aloha. Heveriko fa anisan'ny dingana izany amin'ny fanatsarana ny fitsaboana ny vahoaka malagasy. Raha ny mahakasika ny fahafahana mitsabo tena, efa misy ihany anie any amin'ny hopitaly e, ilay atao hoe, tsy haiko manambara azy moa, ny lafiny social, ao amin'ny HCRA izao misy an'izany. Raha misy marary manana fahasahiranana, dia misy an'izay karazana caisse sociale izay ao amin'ny HCRA izay afaka manatona an'ireny ny olona. Eo amin'ilay refaka eo amin'ny lafiny eo amin'ilay formation, izy io ny CSIPS no nametraka ny modalité-ny, izany hoe ny fomba hanatanterahana azy, iza daholo ny olona, mazava ho azy fa ny avy aty amin'ny ministeran'ny ny ny fahasalamana no mandefa ny mpitsabo. Izay hoe mazava ho azy fa anisan'ny hoe handray anjara ao anatin'ilay atao hoe opération. Na efa nilaza ihany moa Merci Chips fa tsy tena mandray anjara direct, mivantana izany ny mpitsabo malagasy fa en tant que assistant, atao amin'ny teny baiko izany. Dia ao anatin'izany ilay atao hoe formation izany na ilay ataontsika teo hoe renforcement de capacité. Lavitr'ezaka, tena marina tokoa fa anisan'ny vaindohan-draharahan'ny fitondram-panjakana ny fahasalamam-bahoaka. ary misy antony manokana matoa ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta Kolo Roger dia nandray an-tanana mihitsy ny ministeran'ny fahasalamana satria anisan'ny ain-dehiben'ny firenena raha mahaly vahoaka marary tsy handroso isika. Mbola lavitr'ezaka ny lavitra izany ny ezaka atao kanefa efa miroso amin'izany tsikelikely isika. Heveriko fa ny tsirairay avy izany amin'ny asa izay ataontsika sy ny na ny mpitsabo izany na ny marary na ny ministera, ny gouvernement dia manana anjara amin'izany fanatsarana ny asa fitsaboana ny vahoaka malagasy izany. Mbola isaorana ny minisitry ny fahasalamana ihany koa moa ny amin'izay le fahatongavan'ny Mercy Ships eto Madagasikara izay satria raha tsy hiresaka isika afa-tsy ireo réhabilitation ana centre ohatran'ny hoe hopitaly manara-penitra izao Ny ao amin'io premier ao amin'ny premier étage dia misy fandriana 150 no apetraky zareo eo. Izany hoe ireny fotodrafitrasa ireny dia mijanona ho antsika eto Madagasikara. Eo ihany koa ny clinique izay ho havaozin-dry zareo, clinique fitsaboana nify sy ny fitsaboana maso izay araka ny lazaiko teo hoe ao amin'ny hopitaly kelin'i Toamasina dia ao amin'ny hopitaly Manarapenitra ihany koa. Dia ireny fotodrafitrasa izay ataon'ny Mercy Ships ireny dia hijanona ho antsika eto Madagasikara ary mpitsabo voaofana ny hampiasa an'ireny fitaovana arifomba ireny. Ampiako kely ilay ilay izy teo mahakasika an'io fahasalamana io. Tsika mahalala tsara fa nandritry ny krizin'ny dimy taona lasa teo dia maro ny centre de santé de base nakatona satria tsy tsy naharaka intsony ny fanjakana. Amin'izao taona izao niverina nisokatra ireny ary ny ministeran'ny fahasalamana dia fantatsika fa nanao recrutement indray. na paramédicaux hiasa amin'ireny centre de santé de base ireny. Ary fanombohana ireny fa ho hitantsika tsikelikely eo. Misy ny hopitaly namboarin'ny governemanta sinoa any amin'ny lalana mankany Mahajanga iny amin'ny akaikin'ny Alakamisin'Ambohidratrimo iny, atsy ho atsy izy iny ho vita. Dia ho hitantsika fa miroso tsikelikely amin'izay fanatsarana ny fitsaboana izay ny fitondram-panjakana. Ny tanjona dia hoe mba hanana mba ho voatsabo ara-dalàna, manana zo amin'ny fitsaboana ara-dalàna daholo ny Malagasy rehetra. Mbola lavitr'ezaka isika satria fantatsika fa firenentsika vao nivoaka ny krizy dia tsy mora ny manarina ny ny vokatr'izay krizy izay kanefa heveriko fa ny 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 filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina sy ny praiminisitra Kolozy ary ny fitondram-panjakana entin'izy ireo dia tena miasa mba hanatsarana ny fahasalamam-bahoaka. Ao anatin'izany ity programan'ny Merci Chips ity. Ya, mialohan'ny hanakatonantsika ny fandaharana amin'ity alina ity dia omeko roa minitra avy nareo mianadahy hanazava sy hanafatra an'ireo mpijerintsika ny tokony ho fantatra ao amin'ity fandaharan'asa ao amin'ity programa hoentin'ny Merci Chips International ity. Ya. Ho antsika vahoaka malagasy izay manaraka ny televiziona MaTv, efa ao Toamasina ny sambo Mercy Ships. Ity volana novambra ity ny fanaovana an'izay fifantenana izay ao amin'ny hopitaly Manara-penitra. Koa manasa anao ho tonga ao amin'ny hopitaly Manara-penitra ho ho selectionner ny Mercy Ships. Eo ihany koa ho antsika izay any amin'ny faritany na any amin'ny faritra hafa izay mety hoe tsy hanana fahafahana handeha ho any Toamasina. Satria mantsy araka ny lazaina hoe misy ny selectionner dia misy ny tsy selectionner dia raha manana ahiahy izany ianao hoe ho voafidy sa tsy voafidy dia misy fomba iray ity ahafahana ahafahan'ny Mercy Ships mijery ny momba anao manokana dia alefanao par email Alefanao par mail zany a, misy adresse email izay ho tononiko eto a, alefanao ny sarinao, alefanao ihany koa ny anaranao a, dia azavainao ny mahakasika ny aretina, dia aza adino, asio numéro téléphone anao eo ahafahan'ny Mercy Ships mi-contact anao. Ito ara ilay adresse email izay ho lazaiko aminareo a, patient, patient point selection point mg arobase mercyships point org. Patient point selection point mg arobase mercyships point org. Eo ihany koa ny site Facebook satria efa mandeha dia mandeha ny fivoaran'ny teknolojia ho antsika tanora. Jereo amin'ny Facebook ny Mercy Ships dia ho hitanareo ny andinindininy rehetra mahakasika an'izay fivanianan'ny Mercy Ships eto Madagasikara izay. Hanampiana azy an, za zany te hanentana antsika vahoaka malagasy, jereo ny manodidina anao, jereo ny namanao raha misy manana ireo ataontsika hoe ireo fahavoazana zany ka mila fandidiana dia aza misalasala resaho izy, n'aiza n'aiza misy an dia resaho ny namanao dia ampafantaro azy ny Mercy Ships. Valo volana Mercy Ships no tonga eto aho, mijanona eto Madagasikara, manana fotoana. Nefa koa, na izany na tsy izany, aza miandry ny andro lava fa tongava. Rehefa tonga ny fifantenana atao any amin'ny faritra misy anao na izay akaiky indrindra anao, tongava. Ento ny namanao, ento ny havanao, tongava ianao. Te hanentana koa izahay moa izany aty amin'ny mpikarakara izany Primature sy ny Merci Chips dia hiezaka hanome vaovao tsy tapaka amin'ny haino aman-jery mandrapaha mpialan'ny Mercy Ships eto. Atao mangarahara na ny fifantenana satria malaza manko fa misy koa milaza an'izany mantsy hoe efa ao anatin'ny fifantenana koa efa misy risoriso hono. Tena tsy misy risoriso ao satria mangarahara no anaovana anazy. Tsy misy vola aloa koa ao. Aleo hazavaina tsara. Tsy misy vola aloa na amin'ny sélection na amin'ny fiakarana any anaty sambo. Mihainoa radio, mijere gazety, mijere télé, jereva any anatin'ny compte Facebook-n'ny Mercy Ships sy ny compte Facebook-n'ny Primature fa mandeha tsy tapaka ao ny vaovao mahakasika ny Mercy Ships. Aza misalasala koa raha misy atao hoe hevitra avy amintsika tsirairay avy izany hanatsarana ny fomba fiasa, ambarao, teneno fa zahay dia mihaino. Dia misaotra indrindra ny namana Marc sy ny televiziona MaTv nanasa anay mianadahy ho tonga amin'izao alina izao hanazava ny mahakasika ny Mercy Ships ary antenaina fa tsy voalohany izao ary tsy farany koa hanaovana izany atao hoe dinidinika mahakasika ny Mercy Ships satria misy fivoarana mantsy izy io amin'ny fotoana manaraka dia tsy maintsy ho avy ihany izahay inona indray ny zavatra mitranga any ho asehontsika indray hoe inona ny zavatra mitranga any amin'ny opération mba tsy tsy hisy tsy ho tompon-trano mino isika Malagasy Mba ho mangarahara mba ho mangarahara tanteraka transparence izay no mahakasika an'ity fahatongavan'ny Mercy Ships ity dia misaotra indrindra aho tahian'Andriamanitra. Ya, eny ary. Misaotra anareo mianadahy, misaotra anao Andriamatoa Zohery Razafindriantsoa, misaotra anao Ramatoa Juliana Ratovoson, nareo moa mpanolotsaina ny Praiminisitra ary misahana na manokana an'ity miandraikitra manokana an'ity Merci Chips ity. Izay sy izay ary no fandaharana ny fananakatonantsika an'ity fandaharana ity amin'ity alin'ny zoma faha 14 ny volana novambra 2014 ity. Isaorana ihany koa nareo teknisianina izay niara-nanatontosa ny fandaharana tamin'ity androany ity. Izay sy izay ary no masaka azo natolotra. Misaotra anareo isan-tokantrano nanaraka anay hatramin'ny farany. Izay no manao veloma anareo ary manasa anareo hatrany hanaraka ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra MaTv. Veloma ry tompoko.